Tsy ny fiakaran'ny rano ihany fa ny fahatapahan'ny lalana sy fahasimban'ny lalana maro eto Antananarivo ihany koa amin'izao fotoana izao dia miteraka fitohanan'ny fiara izay. Maro tokoa mantsy ireo lalana simba vokatry ny orana nikija nisesisesy tato ho ato. Tao aorian'ny orana tsy niato nandritry ny fiatrehana ny fetin'ny krismasy dia betsaka ireo fotodrafitrasa izay simba, anisan'izany ny lalana izay mampifandray ny eto an-drenivohitra. Nisy tamin'ireo lalana no efa namboarin'ireo tompon'andraikitra, saingy rehefa tonga ny orana dia miverina amin'ny fahasimbany ihany ireo lalana ireo. Ny isan'ny olana voalohany amin'ireny lalana simba isan-karazany ireny dia ny fitohanan'ny fifamoivozana satria tsy afaka ny mandeha mafy ireo fiara. Ankoatra izay dia manangon-drano ihany koa ireo lalana simba ka vao mainka miha mihitatra ny fahasimbany. Isan'ireo sendra izany ary tsy tapaka ahitana lalana simba ohatra ny eny amin'ny faritra 67 hektara. Raha ny fantatra dia mialoha ny vanim-potoanan'ny orana ny fikarakarana ireny lalana simba ireny ary mandritra ny fahatongavan'ny orana moa dia tsy tokony hisy intsony ny fanamboarana ankoatra ireo izay mila fanamboarana raha ahiana hitera-doza. Mbola betsaka anefa ny mila fanamboarana raha ny eto amin'ny faritry ny renivohitra manokana.